Tovolahy kely efa tsy zoviana amin'ireo mampiasa ny tambajotra serasera Facebook no vahinintsika ato anatin'ny Zazakely androany. Ilo, tovolahy kely malagasy monina any ampitan-dranomasina. Hitafatafa amintsika i Rindra, maman'i Ilo sy Tiako zandriny amin'ity anio ity. Faly miarahaba anareo any an-trano rehetra dia maman'i Ilo sy Tiako ihany. Tamin'ny voalohany aloha tamin'izaho mbola vao bevohoka dia ilo aloha efa nendrasana efa ela be, efa ho 7 taona angambany, dia be dia be mihitsy ny fausse couche sy ny zavatra tao alohany, sy ny zavatra niseho tao alohany, zavatra ratsy. Dia ny tena hoe rehefa rahatrizay izaho bevohoka dia hanaovako page ny zanako, dia izay no nitomboan'ilay izy. Ni-partager-nao anatin'ilay izy resaka fizarana fotsiny. Tamin'ny voalohany aloha resaka sary. Mahafinaritra anahy mizara ny sary, ny makamaka sary foana. Dia mizara sary, dia mizara ao anaty fil d'actualité an'olona izany mba tiako hoe mba sarin'ny zazakely mahafatifaty. Ohatr'izany. Za tsy nieritreritra hoe olona rehetrarehetra fa ny fianakaviana aloha no eritreretiko satria izahay mipetraka any lavitra dia avy eo hay kay ilay izy olona be dia be nanaraka taty aoriana. Niakatra 1000 j'aime, 2000, izao izy izao ohatrany efa 16 000 angambany izay. Dia avy eo ohatrohatran'izay izany, ohatran'ny tsy nampoiziko hoe be mpanaraka izy. Dia izy koa moa tia manao hirahira sy ohatr'izany dia vao maika ni-animer an'ilay page. Aloha ao an-trano tsy miteny français mihitsy fa miteny gasy. Ohatran'ny aty Madagasikara. Ao an-tranonay izany tena any Madagasikara mihitsy vao miditra ny trano izy dia efa fantany hoe tsy miteny gasy. Tsy miteny français mantsy e. Tsy tonga dia miteny gasy na fomba fiainana ary, mihinana vary sosoa, ohatran'ny any ohatran'ny aty ireny ihany e! Mihinana vary isan'andro, tazominay foana izany izay hoe gasy izay, fa vao mivoaka kosa anefa izy dia miteny français, ohatran'ny ohatran'ny any an-dafy rehetrarehetra ihany. Nen'Ilo aloha ny zavatra ataony rehetrarehetra amin'ny Facebook, amin'ny Facebook spontané daholo izany, tsisy hoe nomanina be mankaiza, fa taty aoriana izy nanaovana, nahatonga ilay hira taty aoriana izy nizariko mba hahaizana ilay accent teny gasy, dia hoy zaho hoe ataoko hira, nataonay vady hira izany, dia mahaizany an'ilay mots sy ilay teny rehetrarehetra. Dia avy eo lasa hira dia gaga be zay hoe mahay mahay mitazona parole parole-na hira mahay mi-memoriser izy zany. Dia farany natao hira. Dia dadany koa moa mpitendry dia sady mpandihy dia farany natao cover kely ohatran'ireny. Safidy manokana izay hoe taty an-tanindrazana satria mba ho hitany izany hoe ohatran'ny ahoana izany atao didim-poitra. Raha any an-dafy mantsy dia tsy mety, tsy maintsy mila ordonnance avy any amin'ny dokotera, dia avy eo koa tsy maintsy tsy ohatran'ny hoe atao ohatran'ny hoe marary atao opération ireny izany e. Fa tsy ara-pomba tsy ohatran'ny aty amintsika hoe atao fety ohatran'izany. Dia tianay ho hitany hoe tena didim-poitra gasy. Fa izy aloha tsy natao fomba gasy tamin'ity e, fa à l'americaine. Vita izay ny resadresaka fa ndao arahina ny fanapahana ny ilo. Amin'ny maha fomba amerikana azy dia misy ny fanafody omena ny ilo mialohan'ny hanapahana azy. Mba ahafahan'ny fanafody miasa tsara dia entina mivoaka kely aloha i ilo maka rivotra kely. Mandra-piandry ny anjara dia varin-dalao ny anao lahy sady efa nahazo namana ny ilo kely ihany koa moko. Je suis ton ami. Allez, il est temps de ramener le troupeau. Quand tout s'embrouille, en vadrouille, loin, très loin de ton lit douillet. Bien joué, cow-boy. Rappelle-toi ce que ton vieux pote disait. Oui, je suis ton ami. Oui, je suis ton ami. Top là, cow-boy. Y a peut-être plus malin que moi ailleurs, plus fort, plus puissant aussi. Allez, Woody. Mais je suis sûr que personne t'aimera comme je le fais, toi et moi. Et plus les années passent, plus on est solidaires. C'est peut-être ça notre destinée. En tout cas, crois-moi. Ouais, super. Je suis toujours là. Car je suis ton ami. Oh, c'est cool. Qu'est-ce que tu en dis? Oh, c'est vraiment super, maman. Bon anniversaire, Andy. C'est les guirlandes du magasin, celles que je voulais. Bye bye Ilo kely! Ho ao amin'ny dokotera amin'izay i Ilo. Je suis ton ami. Allez, il est temps de ramener le troupeau. Quand tout s'embrouille, en vadrouille, loin, très loin de ton lit douillet. Bien joué, cowboy. Rappelle-toi ce que ton vieux pote disait. A, eto ty tazomy bainina a, ty tazomina eto, tazomina, eto tazomina, tazomina. Ty bonbon là, Ty ty tanana bonbon. ray, bonbon, zay a. Zay. Hoanina bonbon? Hoanina bonbon? Douillet. Bien joué, cowboy. Rappelle-toi ce que ton vieux pote disait. Oui, je suis ton. Vita! Oui, je suis ton ami. Top là, cowboy. Arahaba ririnina Ilo a! Ça vite. C'est moi. Tu sais, je suis ton ami. Allez, il est temps de ramener le troupeau. Quand tout s'embrouille, en vadrouille, loin, très loin de ton lit douillet. Bien joué, cowboy. Rappelle-toi ce que ton vieux pote disait. Oui, je suis ton ami. Oui, je suis ton ami. Top là, cowboy. Y a peut-être plus malin que moi ailleurs, plus fort, plus puissant aussi. Allez, Woody. Mais je suis sûr que personne t'aimera comme je le fais, toi et moi. Et plus les années passent, plus on est solidaires. C'est peut-être ça notre destinée. En tout cas, crois-moi, Ouais, super. je suis toujours là. Car je suis ton ami. Oh, c'est cool. Qu'est-ce que tu en dis? Oh, c'est vraiment super, maman. Bon anniversaire, Andy. C'est les guirlandes du magasin, celles que je voulais. Ho daholo ho an'ny mpanaraka ny page ny Ilo sy Tiako, dia misaotra anareo mankafy an'ilay page, dia miala tsiny indrindra ho an'ireo olona tany amin'ny faritra nanantena hoe hahita ny Ilo nangataka fa nandalo kely fotsiny izay, dia ho an'ny eto Antananarivo koa moa izany dia misaotra betsaka, dia mazotoa manaraka foana.